Marina Mofa, mbola eo ny amin'ny mpanao gazety Rahampitso ary eo mpiamanao anivon'ny CNI izay anao tatitra mikasika ny fizotra ny fifidianana androany tontolo andro iny indrindra indrindra ihany koa mikasika ny fikirakirana ny vokam-pifidianana mandra-pahatonga ny famoahana amin'ny fomba ofisialy an'izay vokam-pifidianana izay. Fandranao tatitra fohy mikasika ny fizotra ny fifidianana tapak'andro maraina ihany koa ny kolonely Ravoavy talehan'ny fiarovana sy fampitam-baovao amin'ny kômandy ny zandarimarim-pirenena makasika indrindra ny lafiny fandriam-pahalemana mandinina n'izay fifidianana izay ity tatitra fohy nataony ity. Ny zotra tampinana tamin'ny ankabeny tapak'andro maraina ny fifidianana solombavam-bahoaka izay totosaina manerana nosy na zany anaty izany dia misy andry ary otranga izay tsara ho fantatra arak'izao tatitra nataony kolonely Ravoavy izao. Ny lafiny fitandroana fandriam-pahalemana na ny filaminana amin'izao fiandro fifidianana zao dia azo lazaina fa milamina tanteraka amin'ny ankapobeny raha ny faritra rehetra manodidina ny Madagasikara zany, fa misy kosa tranga vitsivitsy raha amin'ny lafiny fitandroana fandriam-pahalemana no resahana zany, zay tsara ny resahana azy. Azo resahana ambiny ny fandrafamaizana zay tany amin'ny aoka fandratsaham-bato tao tsiliary tao amin'ny potikety dia misy tranga zay famaizana tamin'ny alalan'ireo herinaratra, fa noho ny hetsika nataondro fitany filaminana teo toerana ny vovatana zambary zany sy fitany filaminana dia afaka natsahatra vatrany zany ny satria namono afo izy ireo ary nanatsoaka ireto herinaratra rehetra mitapitatra ny afo ankehitriny dia afaka miatrika amin'ny fifidianana ireo olonareo ary marina fa tsy misy zany fitaovana makasika ny fifidianana voakasika izany afo izany. Ny tranga tsara horesana ihany koa dia ny faritra Voamara izay nahenoana resaka fa misy zokena fanjakana misy olona ny aya azy ireo zany anatin'izany resaka hoe fitanilana ao anatin'ny fikarakarana fifidianana. Marina itoana zany fa nisy fipetra ndray sy ny nivon'ny OMC momba ny tranga izay niseho ka efa ao anatin'ny filaminana tanteraka zany any amin'ny toerana any nefa kosa tsy maintsy natevelona ny fisafoana ataondro mpitandro filaminana erovana an'izay mety tranga mety miseho efa milamina satria tsy misy zavatra nafana manampofo fa misy zany resaka hoe olona mitanila ao anaty fikarakarana ny fifidianana izany fa milamina tanteraka, tsy nisy zany mifepetra amin'ny lafiny resaka fanasaziana na ny enquête izay mety fiteny mahazatra antsika tsy misy fanadidinana atao zany atreto ao mahakasika izay. Ny zavatra songadina ihany koa dia misy tranga niseho raha tany Mahajanga misy olona izay nametraka afiche amin'ny fiara ny gendarmerie mazava loatra fa tsy azo atao moa zany ary tsy ny gendarmerie mihitsy no mametraka afiche na ireny taratasy apetaka amina fiara nanaovana fampielezan-kevitra ireny. Noho izany dia misy ny fanadidiana rehetra natao izay nafahana nafantatra ny olona izay tokony antoka atao anatin'izy io ary ao anatin'ny famotorana tanteraka zao misy atelo izy ireo tsy maintsy mitazonina satria manana hevidratsy amin'izany resaka resaka filaminana amin'ny kapobiny izany. Reo raha ohatra ka songadina zany ny zatra vitsivitsy izay miseho tamin'ny tapany maraina raha fihezina zany amin'izao tsika miteny zao dia azo lazaina ho milamina tanteraka araka nyvolaza teo satria ao anatin'ny filaminana ampiatarahana andreo fanatsam-bato ray izay ary vola voary araka ny tokony izy ireo mpandatsaka vato ny kandida ny faritra rehetra na ny ireny trano eo ihany koa zany ny zay voalaza toy ny any amin'ny radio fanjakana izay tsy maintsy arovana misy koa ireny toerana famatsiana solika ray toerana izay mamofady na toerana saripady azafady dia ao anatin'ny fiambenany rateraka noho izany dia mbola anatin'ny filaminana isika mitamina nefa na izany ny tsirairay no mpampitam-baovao ny fotoana farany ainga raha sendra mahatsikaritra fangan-javatra sanatria mety manontolona ny resaka filaminana amin'ny kapobiny satria misy ireo zandary sy ny mpitandro filaminana rehetra miandry ireo mitotranga miseho ao anatin'ny resaka vontsitaitra zany ka azo antsoina amin'ny fotoana rehetra arakaraka ny faritra ny toerana misy antsika azy. Nanentan'ireo olom-pirenena rehetra ny kolonely Ravoavy hitatitra izay tranga mety ampiaya amin'ny fifidianana nambarana tamin'izany fa azo antsoina amin'ny fotoana rehetra ireo mpitandro filaminana raha toa ka misy izany tranga izany.